faly miarabanareo atao amin'ny fimpima. Faly miarabanareo koa zay tompoko dia samotsika vao mifankahita dia manararaotra zany miarabanareo koa trasiny torovaovao 420 dia mirary fahasoavana sy fanaminana ho anareo sy ny ankonanareo tsirairay avy ary dia miaraba koa moa zany anareo zay mpitsidika ny tranokala mifalia sy ny croissance sy ny pieno ny fandaharana radio école du Capricorne. Ianao moa dia raha vonona no filohan'ny fimpima afaka atolotra ve ireo olona manodidina anao reto? Iny tompoko fifaliana lehibe ny manolotra azy ireo dia misy moa zany hoe ny tonian'ny sampana Frantsa ny hoe secrétaire général Raslo Farsona Zano dia misy ny mpitantsoratra ny sampana Frantsa Andrenatoandro Christine dia misy ny hoe talehan'ny serasera any fimpima ray manontolo ny an'ity Frantsa ny an'ny Madagasikara eratany ao amin'ny hoe Brofibe Velanosy Rabibiso Alfred antsoina hoe Fredy dia torak'izany koa amin'ny hoe Brofibe Velanosy talehan'ny etsika Andriamatoa zany Rakotonena Bearso fantatra ny rehetra amin'ny anarana hoe Prince dia ny tenako moa zany hoe raha mandray vonina dera filohan'ny fimpima sampana Frantsa sady Brofibe radio koa. Afaka ampahafantaranareo mpijery sy mpiaino ve ny fikambanana fimpima? Raha lazaina amin'ny teny foana izy dia zao hoe manana toerana manokana eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny kabary efa hatramin'izay fa tsy amin'izao ihany satria zany mitana ny soatoavina malagasy indrindra moa zany amin'ny alalan'ny fanalatana ny teny malagasy zay tsy lany amamina ka 50 taona lasa zay no nitsangana ny fikambanan'ny mpikabary malagasy ny fimpima ny anarany tamin'izany fotoana zany ary tao anatin'izay 50 taona zay dia ny hoe ny teny filamatry ny fimpima zany dia ny hoe zay tiany tenin'ny razany no tiany tanin'ny razany ary ny tena tanjony dia ny miaro sy manombotra hatrany ny teny malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Ny fimpima zany dia nihitatra hatrany ary manerana ny Madagasikara ray manontolo mahenika hoe faritany enina Antsiranana ohatran'ny Mahajanga Toamasina Antananarivo Fianaratsoa ary Toliara misy koa moa hoe ny faritany ao Antsirabe fa nanomboka tamin'ny taona 14 koa dia efa tamin'ny 24 dia efa nisy koa ny fitsanganany hoe sampana fimpima tamin'ny Canada tamin'ny fotoana 14 dia misy ny hoe fitsanganany sampana fimpima aty Frantsa dia misy koa moa tany Suisse tamin'ny 14 fa ny azo lazaina angamba amin'ny teny iray mafy fa raha amin'ny eto Frantsa dia ampanetretra ny ilazana fa tena miroborobo tokoa izy ary na dia aty ampita ranomasina aty ary tsika dia tena mankafy ny kabary ny malagasy aty. Ankehitriny zao efa misy rantsana fimpima tsy eto Paris ihany fa misy ny eto Paris, Lyon, Marseille, Toulouse, Strasbourg, Lille, Rennes, Tours ary misy koa ny Bordeaux. Zany hoe saika manerana ny faritany rehetra eran'ny Frantsa dia misy avokoa zany hoe ny fianarana kabary amin'izao fotoana izao. Izay ihany no azoko lazaina amin'ny teny fohy amin'ny fahafantarana ny fimpima fa dia hatrany hatrany moa ny zavatra tadiavina dia ny hoe ny anondrotra hatrany ny teny malagasy amin'ny alalan'ny kabary dia raha ohatra misy maniry ny hianatra kabary dia vonona hatrany zay hitondra sy hifampizara izay ainay ho an'ny rehetra. Ankalazan'ny fahadimapolo taona ny fikambananareo donc ny fimpima izy ny afaka nazavazava mikasika an'izay ahoana ny fandehan'ny programme eny ary fa dia miaratsena amin'ilay vary aminana ny toniany fimpima ny ilaza azy amintsika amin'ny ankapobeny misaotranao nanome ny fitenenana raha fitinina amin'ny teny fohifohy zany dia ny fankalazana ny fahadimapolo taona ny fimpima aty ivelan'ny nosy dia hanomboka amin'ny fahefatry ny volana aprily ka any amin'ireo tanan-dehibe eto Frantsa no hanombohan'izany dia ny rantsana ny Lyon zany no hanomboka ny fankalazana avy eo dia midina makany a Marseille ary rehefa avy eo dia manohy any a Toulouse sy Bordeaux ary ny ivon'ny fankalazana dia atao eto a Paris zany amin'ny herinandro manomboka amin'ny 1 ny volana aprily ka ny antsiprieny amin'izay fandaharan'izay dia ho lazainy namana
Fredy sy Printsy. Anao Fredy fitenenana zany. Misaotra anao anome fitenenana. Ny hokarakarin'ny fipimasampana frantsay toy zany ho mariky ny fankalazana ny fahadimapolo taona ny fikambanana de mizara roa eo amin'ny lafiny kulturaly de ny 12 sy ny 14 aprily ny ty taona ty ao amin'ny maison des associations 12 lalana Saïda en Bourbourtane fa 5 ny eto Paris misy ny misy fiofana anatselatra izay ho ampanaovan'ny fikambanana. Amin'izany fiofana anatselatra zany de misy karazana kabary maro mety ho ampianarina ao ny momba ny ankaratsiana, ankafaliana, izay mbola tsy de hita loatra angambany hoe tena voafetra tsara mihitsy ny lohateny amin'izy fa de arakaraka izay mahamety ny olona rehetrarehetra ao. De ny androtro reo ihany ny 12 sy ny 14 aprily ihany koa ao amin'ny maison des associations ihany koa de misy ny atrikasa izay koa nandoa amin'ny lohateny maro samihafa ihany koa ao ny hoe ny fandraisam-pitenenana i masombahoaka ny hoe inaviny zavatra tokony ananan'ny mpikabary de mbola misy hafa koa ireo lohateny anatin'io fa de manasatsika amin'izany 12 sy 14 aprily zany ao amin'ny maison des associations ho any izay lina amin'ny kabary. Soratra. Andray fitenenana anao Prince. Ny kabary amin'ny efa nisy tao anatin'ny fotoana ela be tany Madagasikara ary misy zavatra maromaro no mamorona ny kabary ao anatin'izany ny voambolana samihafa ny kilalaoteny ny ohabolana ny riba ny tantara sy ny sisa namakivaky fotoana ela be ny kabary ka amin'izao fankalazana ny 15 taona ny fikambanan'ny mpikabary malagasy zao dia misy zavatra tokony hojerena akaiky ny momba azy. Izay zany le hoe fijerena ny lasa mba entina manatsara ny hoavy. Zavatra anankiray zay. Ny faharoa manaraka zany ny vahoaka malagasy de tena tia kabary satria amin'ny fiainan'ny ray manontolo de misy hatrany ny fampiasana an'io fomban-drazana anankiray io na amin'ny fiterahana, famorana, famadihana na ampiasain'ny mpanao politika ihany koa amin'ny tonontona samihafa na ny mpitarika ny fiangonana sy ny sisa samy mampiasa ny kabary avokoa. Raha fitinina zany de tena ankamamin'ny malagasy ny kabary. Ny dikan'izay zany dia no heverinay mpikambana ao amin'ny fimpima fa azo atao fitaovana anankiray ny kabary entina mba hialana ao anatin'ny fahantrana, zany hoe irosotsika malagasy any amin'ny fampandrosoana. Ka izay lafiny anankiroa ngeza be zay no nahasarika anay ny eritreritra hoe fotoana zao tokony anaovana fanadihadiana avo lenta momba ny kabary, zany hoe ho avohitra ny zavatra tsara rehetra ary ny lesoka rehetra ihany koa dia hoezahana ho apetrapetraka mba ho lasa fanohitra ho an'ny fampandrosoana tokoa ny kabary. Ary ny 770 isan-jaton'ny malagasy de tsy mbola mahay mamaky teny, tsy mahay manoratra. Ny dikan'izany ny teny de zava-dehibe eo amintsika malagasy ho fampitan-kevitra. Ka izy zany fikonandoha iraisam-pirenena zay ho atao amin'ny 15 aprily atao amin'ny Université Paris Sorbonne mba hanasana ireo manampahaizana maro samihafa maneran-tany mba hiresaka momba ny kabary. Ka misy ireo manampahaizana malagasy avy any an-tanindrazana ho avy eto, misy ihany koa ny mpikambana ao amin'ny fipima zay efa eto atoerana, fa indrindraindrindra ihany koa ny manampahaizana avy any amin'ny firenen-kafa zay ho avy ilazalaza momba n'ity resaka kabary zay atao eny Masombahoaka ity na atao amin'ny Vorovahoaka.
zay zavatra zay zany a dia anisan'ny programa ihany koa zay ho tanterahana amin'le fankalazana fa 10 taona ny fimpima. matetika rehefa miresaka pikabaritsika dia lehilahy foana ny eritreretina nefa tato de efa betsaka tokoa ny vehivavy mianatra sy mpanao kabary zany donc misy solotena anankiray ty afaka miresadresaka mikesika ny vehivavy pikabary ve anao ny fimpima de fikambana maro loko. Ny vehivavy de tena manana anjara toerana amin'ny fimpima. Ny lehibe ny fimpima maneran-tany de vehivavy anitra Andriambavonjy. Ny eto amin'ny sampana Frantsa ny vehivavy de manana ny anjara toerana tokoa. Ny mpiofana de mpampiofana de maro ny vehivavy eto Frantsa. Zay angano azo ambara. Misy fanilo moa amin'le fankalazana ny 10 taona zay efa namakivaky tanàna tany Madagasikara sao de mba tokony asiany tony resaka na tony marina mihitsy zay a fa ny fanombohana ny fankalazana ny 10 taona zany a de manomboka amin'ny fandraisana ny fanilo zay apita amin'ny tanàn-dehibe misy ny rantsana fimpima. Ary tsara marihana raha efa voalaza ny Andriamatoa Prince teo fa isy solotena ny fikambanana avy any Tanindrazana zay anatrika ny fankalazana nivon'ny fankalazana eto Frantsa. Andriamatoa mandray vonina ianao nanomboka an'ity resadresaky ty inona no teny amitinana amaranana an'ity dinidiniky ty. Misy anampikely aloha eo amin'le fandaharam-potoana de ny am'le hoe revetsika tia Frantsa zany de toy ny isa-taona moa zany de misy koa fandraisana anjara lehibe ny fimpima sampana Frantsa zay anisan'ny hoe mpikarakara ny RNS zay ataony amin'ny RNS any Poitiers amin'ny hoe 20 sy 20 avril. De zay anankiray fa manaraka zany koa le fanombohana ny ivon'ny fankalazana eto Frantsa de misy hetsika lehibe zany atao ny alatsinain'ny Pasika 20 avril. De amin'io fotoana io eo ny fankalazana ny 10 taona fa eo koa zany ny hoe ny famoahana nyreo mpianatra kabary tamin'ity taona ity ny eto Paris moa zany fa misy koa ny avy any amin'ny faritany Antsinana na Strasbourg, ny avy any amin'ny faritany Andrefana avy any Rennes ary ny faritany Afovoany avy any Toro. De akoatr'izany moa zany ny eo amin'ny fimpima zany hoe rehefa nivoaka zao le mpianatra tamin'ity taona ity de heritaona orinan'iny no saloran-damba. De amin'ny fotoana io koa zany misy ny hoe fanasaloran-damba nyreo mpianatra nivoaka teto Paris tamin'ny heritaona. Fa ny tena lehibe amin'ny hoe ivon'ny fankalazana atao de hoe fankalazana moa no atao ndikany hoe manao fankalazana de hoe hifaly zany tsika. Zay tena zava-dehibe amin'izy hifaly sy arahiriry amin'ireo vahoaka aty. De amin'izay fotoana zay de misy hoe alin'ny pikabary ny hoe alina manokana tsy hoe alin'ny pikabary rehetra ihany moa zany fa anasana ny vahoaka rehetra mihitsiny. Ka io fotoana io zany de atao any amin'ny le millénaire any amin'ny Savigny le Temple zay toerana fantatritsika rehetra ihany. Ny anaovan'ny fotoana io de efa fandrodeny zao hoe amin'ny asabotsy 20 avril manomboka amin'ny 7 ora. Ary amin'izany moa zany de fandizana ny tena atao ary manafana ny fotoana de ohatry hoe orchestre efa fantadaza hatrany Madagasikara 10 taona mahery de ny anarany hoe capitale la musique. Ao anatin'izany koa de misy sakafo malagasy ka misy karazany roa ny laoka de ny hoe na hoe henakisoa sy vorona na hoe henomboritra. Fa momba ny sakafo fotsiny de zao hoe l'izy tsy maintsy misoratra anarana melo zany hoe mamandrika an'l'izy de zay zany tsy maintsy fa ny eo amin'ny hoe fandraisana anjara angamba ny tsara ho resahana kely fotsiny hoe fandraisana anjara zany amin'le alin'ny pikabary de 20 euro 25 euro. Fa raha ohatra kosa hoe arin'ny sakafo de 20 euro. Zay moa le sakafo voalazako teo. Fa ankoatran'izany moa zany de misy ny tsakitsaky so ohatrany hoe de tena hoe fety le izy. Fa ny tsara marena fotsiny de zao hoe allo amin'izao fotoana zao zany de efa mandeha ny fivarotana ny tapakily. Fa de io moa voafetra ny isan'ny toerana ka de ialana tsiny amin'izay tsy tafiditra zany hoe ilana amin'ny hoe famandrihana melo fa de tao amin'ny daholo namana sy ny fianakaviana rehetra. Fa de zay hoe ny fimpima moa zany de faly ny andray anareo ary tsy reto ihany tsy zay eto Frantsa no andray fa de misy koa
reo mpiandraikitra avy any Tanindrazana sy reo mpikambana avy any Tanindrazana tonga ohatrany hoe anatevin-darana sy anotrina aty sahala aminy hoe reo mpiandraikitra sy mpikambana taty Frantsa tonga nanotrona sy nanatevin-darana ny fankalazana ny 15 taona tany Tanindrazana nitety an'ireo faritany samy hafa reo. Dia farany angamba ny teny farany dia mbola fisaorana anareo izay anareo atao amin'ny tranokala mifalisy ny croissance ary ny fandaharam-peo radio École du Capricorne tonga teto sy indrindra dia misaotra anareo mielosaditro apita amin'ny saravaben'ny olona ny malagasy an'izao fampahafantaram-baovao zao. Dia efa misy koa moa zany amin'ny hoe ny hira fanevan'ny fankalazana ny 15 taona izay ho apetraka amin'ny YouTube mba asianareo roy amin'izay tranokalanareo. Misy koa fampahafantarana tantara fohy mahakasitra ny fimpima tao anatin'izay 15 taona zay mba hampitanareo ka dia misaotra sy makatelle. Misaotra anareo amin'ny fimpima zany nanasanay amin'ity resadresaka sy dinidinika ity dia mirarisoa sy fahombiazana amin'ny fankalazana ny 15 taona ny fimpima.